Ampiferin'ny trano ry avina malalina zao antsika miaona toy izao ary indrindra mihain'ny tenin'Andriamanitra mafantatra zany ary koa azontsika mandray sakafom-panao menja ny tenin'Andriamanitra zany hanatsaratsika ny fiainantsika. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famonjam-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 20 Aogositra 2020 imanjinantsika ireo hevitra hoe mifampahery ny mpino. Andeha ry havana hidera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Miobian'Andriamanitra herintsika manaova fifaliana ho an'Andriamanitra Jakoba. Asandrato ny seraka velezo ny amponga tapaka ary tendreo lokanga mahafinaritra mba mivalia. Tsofo ny anjomara amin'ny volana eny feno volana dia amin'izay andro firavoravontsika. Fahalalana ho an'i Israely zany ary fitsipika Andriamanitra Jakoba. Notendreny ho vavolombelona eo amin'ny Josefy zany raha nandeha namely ny tany Egypta izy. Nandray teny tsy fantatra aho. Nampiala ny sorony tamin'ny entana aho, nitsahatra tsy nitondra sobiky ny tanany. Amen.
ivavaka isika ry Jehovahandriamanitra io Andriamanitra mitsodrano ianao midera sy mankalaza anarynao masina zay mivavaka aminao tompo maroana amin'ny fahalemena izany indrindra dia mangataka amin'ny famindram-ponao zay mamindraha fo aminay mamela andelo ka iafao zay feno mifananao masina zay sy hitarika anay amin'ny fanambarany teninao zay hovakiana aminay amantarana ny sitraponao Andriamanitra ka izany miaina zany koa minaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay novanay izany mivavaka izany amen. Ny mofinaina antsika amin'ny teoria avana malala toy hitanao ao amin'ny bokin'ny tantara voalohany toko 7:20 ka ny andininy 20 sy 1:20 mivaky toy izao minaran'i Jesosy. Ary koa Davida tamin'ny Solomona zanany mahireza sy matanjaka maefa aza matahotra na mivadi-po fa Jehovahandriamanitra dia Andriamanitro no momba anao tsy andao na afoy anao izy ambara-pahavotaonao ny asa rehetra anaovana ny tranon'i Jehova. Ary indreo ny antokony mpisorona sy ny levita hanao ny fanompoana rehetra ao an-tranon'Andriamanitra. Ary eo aminao hanampy amin'ny asa samihafa rehetra ny olon-kendry izay manolo tena mba havita amin'ny fanompoana rehetra sy ny fe ary ny vahoaka rehetra ankatony didinao. Amen. Ray masino manamasina anay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala ho aminao trano ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy
mpamonjy atsika ka toetra ao amin'ny tokantrano misy anao. Nofinaina vakina tamintsika teo tantara voalohany toko favalo amin'ny roapolo andiny faharoapolo sy faraika amin'ny roapolo dia tantara milaza ny afatra nataony Davida ny amin'ny nanaovana ny tempoly sy ny amin'ny fivavahana. Nitsodrany Davida tamin'ny Solomona. Jehovah Andriamanitra momba anao, Jehovah Andriamanitra momba anao. Teny fanomezana andraikitra ny Solomona ny teny Davida mpanjaka izay mpitarika mandray faneva na mandray fanompoana avy amin'ny tompo. Tsy maintsy ho tratra ny tanjona sy ny zava-kendreny dia ny fahavitan'ny tempoly. Miantoka ny fahavitan'ny asa ny tsodrano sy ny fampahirezana. Manala ny tahotra ny fahavalo sy ny sakana ary ny ratsy fanahy ny tsodrano ny tompo. Tomponantoka ny tompo hatramin'ny fahavitan'ny asa fanangana. I Jehovah mitoetra ao Jerosalema ao amin'ny tempoly fanatrehan'ny tompo. Ny olony no tanjona. Fantaratra ny riavana sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny andraikitra omena sy raisitsika fa tsy maintsy ho tanteraka izany rehefa matoky azy sika. I Jehovah sy ny olony eo amin'ny fitoerany iray no sitrapon'ny tompo dia Jerosalema sy ny tempoly. Tsodrany Davida amin'ny Solomona manampy ny mpanompon'Andriamanitra izany riavana. Manampy ny mpanompon'Andriamanitra. Manolotra ireo vahoaka iombona fanompoana amin'ny Solomona mpanjaka i Davida ray. Tendrena ireo mpiandraikitra ny fanompom-pavahana ampisorona sy ny levita. Tahaka izany koa ireo olon-kendry hanao ny asa fanamboarana. Ireo olona manolo tena havita amin'ny fanompoana ilaina rehetra. Ambarehetra izany fa ny fiangonana na ny vahoaka an'Andriamanitra rehetra dia vonina ankatony didy momba ny fanompoana ny tompo. Manodidina ny fananganana ny tempoly Jehovah, ny mpanjaka sy ny vahoaka mba tanteraka fanompoam-pavahana amin'ny Jehovah Andriamanitra ny Israely. Ao ampovoan'ny fiangonana sy ny firenenan'ny tompo amin'ny fitsanganan'ny tempoly. Tsy avelan'ny tompo hiasa irery ny mpitarika fa tsy maintsy miaraka amin'ny olony sy ny vahoakany. Mariky ny tsy fahombiazana ny fiasana irery. Azandriavana. Zava-dehibe izany. Ny amin'ny ezaka ataontsika ny 100 taona ny fiangonana azontsika miara-miasa. Raisitsika rehefa izany tsodrany Davida izany ho antsika anateraka izany asan'ny tompo izany. Ray izany, diny izany ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Dia hivavaka isika. Andriamanitra misaotra ny hamofinaina ny meno anay izay milaza ny amin'ny tsodrany Davida tamin'ny Solomona ka nilazany hoe Jehovah Andriamanitra momba anao ka manampy ny mpanompon'Andriamanitra ianao. Tompo, mivavaka aminao izay eo amin'ny fiainana malagasy. Tahika hiasa mahery fananao masina amin'ireo tokony iray mpanjakana sy ny vahoaka malagasy hitodiany aminao Jesosy Kristy. Tompo, ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka nasanareo marary mila ny vavakay. Amparezinareo manamanjo, anohanareo mareo sikiola sy sahirana inko. Tsinjovanao ireo any ampigadrana, fitahinao ny fiazakazanay sy ny asanay sy ny fikazanay, ny fianarana satria ampimizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Ny vavakay, dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpanafitra, ilay mpamonjy anay, izay nampiombona anay keo amin'ny vavaka manao hoe: Zanay eo izay ny an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao tsy an-tany ho tahaka ny an-danitra. Eo ny anio izy anona sahaza ao anay, ary mamela melokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raha isy fotoana riavana ny tsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra alohan'ny fanantenanany hameno fifaliana sy fiadahana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny sery fanahy masina. Amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary fanahy masina.